Manontany tena ve ianao indraindray hoe manaraka ny dio amin'i Kristy tokoa ve aho? Na hoe manahoana ny tanjaky ny finoako? Mahatsiaro ve ianao fa mila mifandray amin'Andriamanitra bebe kokoa? Indro ary arahinao isan-kerinandro eto amin'ny Hope Fire Radio, fandaharana manokana mitondra ny lohateny hoe Mandehana am-pinoana. Mandehana am-pinoana. Dinidinika ara-tsoratra masina fohy nefa azahoam-panahy sy hery. Iarahantsika miaraka amin'ny Pasteur Samuel Lala James. Ka manasa anao ary hanaraka izany hatramin'ny farany. Mandehana am-pinoana. Mandehana am-pinoana. Mandehana am-pinoana. Ry mpihaino hajaina isany, isika rehetra izay manaraka ity fandaharana ity, miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo ny tenako. Fifaliana ho ahy hatrany ny miaraka amintsika, iarahantsika manohy ny fiaraha-mandinika ny soratra masina. Anio dia nampitondraina izao lohateny izao indray ny dinidinikitsika, Avy aiza ny fitandremana ny alahady ho solon'ny sabata? Averiko indray mandeha, avy aiza ny fitandremana ny alahady ho solon'ny sabata? Mino aho fa hahaliana antsika rehetra ny hahafantatra an'izany. Koa andeha apetratsika eo am-pelatanan'Andriamanitra izao dinidinika izao mba ho ny fanahin'Andriamanitra mihitsy no hanokatra ny fo sy ny saintsika hahafantarantsika ny sitrapon'Andriamanitra. Hivavaka isika. Misaotra anao izay Andriamanitra Ray be fitiavana ô. Raha mbola nomenao indray izao tombontsoa izao dia ny ahafahanay miara-mianatra ny teninao. Enganie ianao haniraka ny fanahinao masina, hanokatra ny fonay rehetra, hanomana ny fonay mba handray ny fitahiana avy amin'izao dinidinika ara-tsoratra masina izao. Dia mitahia ny mpihaino tsirairay, mamindrà fo ary mamelà ny helokay, satria tononina amin'ny anaranao Jesosy izany vavaka izany. Amen. Eny ry hava-malala isany, mahaliana tokoa ny hoe avy aiza ny fitandremana ny alahady ho solon'ny sabata, efa niarahantsika nahita tamin'ny lasa ny hoe ny sabata dia tsy ny Jiosy no tompony na antokom-pinoana anankiray izay mitandrina izany fa ny sabata dia sabatan'i Jehovah. Ary io sabata io dia sabotsy, ny fototenin'ny teny hoe sabata sy ny hoe sabotsy dia anankiray ihany, ilay teny hebreo hoe yasav izay midika hoe fitsaharana. Dia tombontsoa ho an'ny vahoaka malagasy izany ny mahafantatra hoe ny sabata anie ka tsy inona fa ny sabotsy e! Ilay sabata andro fahafito dia ny sabotsy izany. Andeha hovakintsika ny andininy fototra izay iorenan'ny dindingintsika androany indray izay voalaza ao amin'ny Matio toko fahadimy ambin'ny folo andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy izay hovakintsika amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe Ary nisy Fariseo sy mpanora-dalàna nankeo amin'i Jesosy ka niteny hoe, Nahoana ny mpianatrao no mandika ny fampianarana voatolotry ny razana? Fa tsy mba manasa tanana izy ireo rehefa hihinan-kanina. Ary izy namaly ka nanao taminy hoe, Nahoana kosa ianareo no mandika ny didin'Andriamanitra noho ny fampianarana voatolotra anareo? Fa Andriamanitra efa niteny hoe, Manajà ny rainao sy ny reninao, ary koa izay miteny ratsy ny rainy sy ny reniny dia hovonoina ho faty. Fa hoy ianareo, Efa nateriko ho fanatitra ho an'Andriamanitra izay fanampiana rehetra tokony ho anao avy amiko, dia tsy mila manaja ny rainy sy ny reniny intsony izy. Ry hava-manalisa ny tsotra sy mazava izany tenin'Andriamanitra izany fa tsy ankasitrahan'Andriamanitra raha didin'olombelona na fampianaran'olombelona na lovantsofina no hanoloantsika ny fahamarinana izay omen'Andriamanitra ao amin'ny teniny. Zava-dehibe ny zavatra nambara teo fa hoy ny teny hoe fa Andriamanitra dia tsy mankasitraka mihitsy raha mandika ny didin'Andriamanitra noho ny fampianarana voatolotra avy amin'ny razana na avy amin'ny olona anankiray na avy amin'ny antokom-pinoana anankiray mba hanoloana. ny fahamarinana voarakitra ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Ireo mpanavao fivavahana toa an-dry Luther sy ry Calvin dia nanana tarigetra ambony tokoa raha nanindrahindra ny maha zava-dehibe ny tenin'Andriamanitra izy dia misy teny anankiray nataony hoe sola scriptura, izany hoe ny Baiboly ihany, ny tenin'Andriamanitra ihany no loharano fototry ny finoana sy ny fivavahana kristianina. Ny antokom-pivavahana protestant dia mahafantatra tsara ny hasarobidin'izany hoe sola scriptura, tsy misy afa-tsy ny Baiboly, hoy Luther sy Calvin, no tokony ho fototra iorenan'ny finoana sy ny fampianarana izay torian'ny kristiana. Izany ry mpihaino manalisany dia midika fa ny zavatra miorina ao anaty tenin'Andriamanitra, miorina amin'ny tenin'Andriamanitra, voambaran'ny soratra masina ihany no tokony hanorenantsika ny finoantsika. Inona anefa ny zavatra misy rehefa mandinika ny tantara, indrindra fa ny tantaran'ny kristiana isika, dia mahita fa nisy fiandohana ny nahatonga ny fivavahana kristiana ho nitandrina ny andro alahady. Rehefa nanoratra ny Monseigneur Givelet, Monseigneur katolika izany izy io, voarakitra ao amin'ny fivoasana katesizy natonta tao amin'ny imprimerie katolika teny Antanimena, dia nanoratra io Monseigneur Givelet io, nanao izao teny izao izy hoe teny sasantsasany tokony atao amin'ny protestanta ity. Mazava ao amin'ny soratra masina ny didin'Andriamanitra hoe mankamasina ny andro sabata, sabotsy. Sabotsy hatrany hatrany no andro ny Tompo tamin'ny Testamenta Taloha, sabotsy koa tamin'ny Testamenta Vaovao fony fahavelon'i Jesoa Kristy, ary na dia ankehitriny aza dia mbola sabotsy ny tanan'ny Jody ho andro fivavahana, hatramin'ny teny voalohany ka hatramin'ny teny farany ao amin'ny Baiboly manontolo, dia tsy misy milaza fa tsy maintsy hohamasinina ho solon'ny sabotsy ny alahady. Koa inona sa iza no niavian'izany raha tsy ny Eglizy Katolika? Tsy manaiky afa-tsy ny Soratra Masina izahay, sola scriptura, hoy i Luther sy Calvin sy ny namany. Raha izany, nahoana izy no manohitra isan'alahady ny Baiboly izay mandidy hanamasinana ny Sabata? Nahoana no manaiky ny Eglizy Katolika izy izay mandidy ny alahady? Raha tsy hamasinina ny Sabotsy, dia tena voatsipaka mihitsy ny Soratra Masina, Raha ankamasinina kosa ny alahady dia ekeny tokoa ny Eglizy araka ny fanaon'ny Katolika. Ao amin'ny tantara fohin'ny Eglizy Katolika koa ny pejy fahavalo amby 20 no misy an'izany tantara voasoratra izany. Rehefa mandinika an'ity fivoaran'ny fivavahana kristianina ity isika ry mpihaino malala isany dia mahita mihitsy fa ny fiangonana kristianina izay nisy tany am-piandohana dia ny mpitarika ny fiangonana tamin'izany fotoana izany rehefa tsy teo intsony ireo apôstôly dia voarakitry ny tantara fa izany Ignace avy any Antiokia izany no nandefa message na mandefa hafatra ho an'ny mpino rehetra manerana ny Asie Mineure tamin'izany fotoana izany hoe Ity fivavahana ity dia tokony ho fivavahana manerana an'izao tontolo izao. Dia tamin'ny taona 107 na hoe 107 taorianan'i Jesosy Kristy dia nanoratra io Ignace avy any Antiokia io ary hatreo no nanomezana ny anaran'ny fivavahana kristiana hoe katolika. na hoe fiangonana katolika na hoe fivavahana katolika izay ny dikan'ilay izy dia hoe maneran-tany. Tsara dia tsara izany tarigetra napetrak'ireo mpitari-pivavahana tamin'izany fotoana izany, ny hoe ity fivavahana kristiana ity dia tokony ho torina manerana an'izao tontolo izao. Tamin'io taona 107 io izany no nanoratan'i Ignace avy any Antiokia, izay mpitarika ny fiangonana kristiana tamin'izany fotoana izany, nanomezana ny anarana ny fiangonana kristiana hoe katolika. Rehefa jerena ihany koa ny tantara, rehefa nandeha ny fotoana ka nihitatra ny fiangonana kristiana na ny fivavahana katolika izany dia tsy adino fa ny fanjakana romana no nifehy an'izao rehetra izao tamin'izany fotoana izany. Ny tantara dia milaza fa ny fivavahana tamin'ny andriamanitra masoandro nantsoina hoe Sol no nalaza teo amin'ny fanjakana romana fahizay. Ireo izay nivavaka tamin'ny masoandro dia nantsoina hoe heliolatre, helios moa no dikany hoe masoandro amin'ny teny grika, dia ireo rehetra izay nivavaka tamin'io andriamanitra masoandro io izany dia nantsoina hoe heliolatre. Ary raha nifanindra andalana tamin'ny fivavahana kristiana ny fivavahana tamin'ny andriamanitra masoandro teo amin'ny romana dia nahagaga sy nahatalanjona fa ny empereur romana i Flavius Constantinus voalohany, na izay nantsoina hoe koa Constantin le Grand, na hoe ny empereur Constantin izany, dia niova ho kristiana. Io empereur Constantin io izay nanapaka tamin'ny taona 306 taorian'i Kristy ka hatramin'ny 337 dia dia izy no empereur voalohany, empereur romana niova fo ka nandray ny fivavahana kristiana. Natao batisa tamin'ny taona 312 izy. Ary araka ny voalazan'ny tantara, ny Fiangonana Katolika tamin'izany fotoana izany, izay ny Papa Sylvestre voalohany izay nitondra ny Fiangonana Kristiana Katolika tamin'ny taona 314 ka hatramin'ny 335 no nanao batisa an'io Empereur Constantin io. Rehefa nandeha ny fotoana, tamin'ny taona fito 321, volana marsa, 7 marsa 321, ny empereur Constantin sy ny papa Sylvestre voalohany dia namoaka décret mba hanaovana ny andro alahady ho andro masina, andro fitsaharana, ho solon'ny sabata. Ary tamin'izay fotoana izany dia nomena lalana ihany ny mpamboly sy ny mpiompy mba ho afaka miasa amin'io andro alahady io. Ny konsily, ny komity ekumenika voalohany tamin'ny 325 taorianan'i Kristy, tany Nicée, no nametrahana ireo foto-pinoana kristiana voalohany. Eto izany dia ny kristiana nitondra ny anarana moa izany dia ny katolika, mbola tsy nisy protestanta tamin'izany fotoana izany, fa ny katolika no ah, antokom-pivavahana izay nitondra an'izany anarana izany, ilay antokom-pivavahana kristiana izany. Ary ah, tsy adinontsika ilay voalaza teo hoe tamin'ny fito marsa Taona 321 taorianan'i Kristy, ny empereur Constantin sy ny papa Sylvestre no namoaka ho lalàna ny fitandremana ny andro alahady. Ny tantara no milaza an'izany. Ary Ny Kônsilin'i Laodisea tamin'ny taona 364 taorianan'i Kristy aza dia mbola nanamafy ny fanajana sy ny fanamasinana ho andron'ny Tompo ny andro alahady. Eto izany ry mpihaino malala isany dia tsy mbola misy teny ao amin'ny soratra masina izay milaza mihitsy hoe dia nafindra ho solon'ny sabata ny andro alahady fa ireto mpitarika ny fiangonana tamin'izany dia tsy maintsy nijery izay toko sy andininy eo amin'ny soratra masina manamafy ary azo anamafisana izany fitandremana ny andro alahady izany. Andeha hojerentsika avy ireo toko sy andininy izay manamafy noraisina hanamafisana ny fankamasinana ny andro alahady. Voalohany tamin'izy ireny dia ilay nitsanganan'ny Tompo tamin'ny maty, izay heverina fa fiatombohan'ny fiainana vaovao sy fiandohana vaovaon'ny fiainana kristianina, ary io fitsanganan'ny Tompo tamin'ny maty io dia noheverina fa hoe eo izany ny kristianina dia handray fiainam-baovao tahaka an'i Jesosy Kristy izay nanomboka fiainana vaovao amin'ny maha zanak'Andriamanitra azy nitsangana tamin'ny maty. Ary voalaza ao amin'ny Matio toko fahavalo amby 20 andininy voalohany sy ny fahenina izany, na Marka toko fahenina ambin'ny folo andininy faharoa sy ny fahasivy, Lioka toko fahefatra amby 20 ka ny andininy voalohany, Jaona toko faharoapolo andininy fahasivy ambin'ny folo, izay mitantara ny amin'ny nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty. Andeha ange hamaky anankiray amin'izy ireny isika, izay hita ao amin'ny Matio toko fahavalo amby 20, andininy voalohany, andininy faharoa, andininy fahadimy, andininy fahenina, izay ny dikanteny diem no hampiasaintsika, na ilay hoe dikanteny iombonana eto Madagasikara. Andeha hovakintsika amin'ny anaran'ny Tompo izany. Ary tao aorianan'ny Sabata, raha vao nazava ratsy ny andro alahady, dia lasa nizaha ny fasana i Maria, ilay avy any Magdala, sy Maria anankiray hafa, ary injay nisy horohorontany mahery vaika, fa nisy anjelin'ny Tompo nidina avy any an-danitra tonga nanakodia ny vato ilay hidim-pasana ary nipetraka teo amboniny. Nilaza tamin'ireo Ilay anjely nanao hoe, Raha Jesosy Kristy no tadiavinareo, tsy ato Izy fa efa nitsangana. Teo izany, ry mpihaino malala isany, ilay anjely izay nirahan'Andriamanitra mba hilaza amin'ireto mpianatra izay tonga nijery ny fasan'i Jesosy ireto, dia nilaza mazava hoe tsy ato intsony Jesosy, tsy ato Izy fa efa nitsangana tamin'ny maty. Tokony ho nilaza ilay anjely teto fa hoe manomboka izao dia ity andro alahady nitsanganan'ny Tompo tamin'ny maty ity no andro masina hivavahanareo. Kanefa dia tsy nisy fanambarana ny amin'izay. Tandremana ihany koa ny andro alahady satria teo ny Tompo no niseho tamin'ny mpianatra raha tafavory tao amin'ny efitrano ambony izy ireo dia niseho Jesosy Ary niteny tamin'izy ireo hoe, Fiadanana ho anareo. Izao no voambara ao amin'ny Jaona toko faharoapolo andininy voalohany ka ny andininy fahasivy ambin'ny folo hoe, Ny andro alahady dia nandeha maraina be, mbola maizimaizina i Maria Magdalena hankany amin'ny fasana ka nahita ny vato efa voaesotra lavitry ny fasana. Ery amin'ny andininy fahasivy ambin'ny folo, ny harivan'io alahady io ihany, dia vory tao amin'ny trano iray ny mpianatra, Ary noho izy ireo natahotra ny manam-pahefana jiosy, dia voahidy avokoa ny varavarana, kanefa tonga i Jesoa nijery, nijoro teo afovoan'ny mpianatra ary nanao hoe, Ho aminareo ny fiadanana. Eto izany, ry mpihaino malala isany, dia mazava mihitsy fa tonga teo Jesosy rehefa nitsangana tamin'iny andro voalohany iny, dia nilaza tamin'ny mpianatra hoe, Fiadanana ho anareo. Fa tsy nilaza tamin'ny fomba mazava izy nanao hoe, Eny ary ka dia ity andro voalohany amin'ny herinandro izay nitsanganako ity dia ho solon'ny Sabata, Sabotsy, izay efa notandremanareo teo aloha. Tsy misy, tsy nisy fanambarana mihitsy nataon'i Jesosy hatreto. Antony fahatelo ihany koa izay hanohanana ny fankamasinana ny andro alahady dia ilay fivoriana niarahan'ny apostoly Paoly tamin'ny fiangonana raha nitory teny izy indray asabotsy hariva mandra-pahatonga ny alahady maraina. Dia izao no voalaza ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko faharoapolo andininy fahafito, andininy faha-iraika ambin'ny folo, andininy fahatelo ambin'ny folo hoe, Tafavory izahay rehetra ny asabotsy maty masoandro hiara-mihinana ny sakafo iombonana, nefa dia hatramin'ny maraina izany, hatramin'ny maraina no nitohizan'izany fampianarana nataon'ny apostoly Paoly izany. Mazava ny fanambarana eto fa hoe ny alahady hatramin'ny alahady maraina izany, kanefa dia tsy nisy fanambarana mihitsy. nataon'ny apostoly Paoly teo hoe ka dia ity alahady izay nivoriantsika ity a, nanaovantsika an'izao fiaraha-mivavaka izao no solon'ny sabata. Antony fahefatra koa dia hoe ny apostoly Paoly dia nanentana ny fiangonana mba hisy famoriam-bola atao isaky ny alahady. Ao amin'ny Korintiana voalohany toko fahenina ambin'ny folo andininy voalohany sy ny faharoa, hoy izao ny toy izao ny vaky ny teny amin'ny anaran'ny Tompo, Ny amin'ny famoriam-bola ho an'ny olona masina dia manaova koa ianareo toy izay nasaiko nataon'ny fiangonana tany Galatia. Amin'ny andro voalohany amin'ny herinandro, izany hoe ny alahady izany, dia samia manokana tahiry any an-tranony avy araka izay azony atao fanomezana mba tsy ho amin'ny fahatongavako vao hatao ny fanangonana izany. Izany no voalaza ao amin'ilay Baiboly Diem izany, somary miova kely ny fomba firafitry ny fehezanteny miohatra amin'ilay Baiboly protestanta taloha. Fa ny mazava ny tiana holazaina eto hoe rehefa tonga izany ny alahady hozy ny apostoly Paoly dia samia manangona vola any an-tranony avy ianareo mba hatao fanomezana, hatao fanampiana ireo olona masina. Teo koa dia tsy nisy fanambarana mazava mihitsy nilaza hoe io alahady izay hamoriam-bola io dia io ny solon'ny sabata. Tsia, tsy nisy, tsy nisy fanambarana mazava. Fa ny antony izay nahatonga ny alahady ho solon'ny sabata dia didin'olombelona, didy navoakan'i Constantin miaraka amin'i Papa Sylvestre mba ho io indray no andro ho solon'ny sabata ho hamasinina ho andron'ny Tompo. Ary rehefa dinihana ry mpihaino malala isany dia mampieritreritra ny zava-misy rehefa mandinika an'ireto antokom-pivavahana anankitelo dia ny judaisme, izany hoe ny jiosy izany, ny silamo na ny musulman, ny kristianisme na ny kristiana dia mivavaka amin'ny Andriamanitra anankiray izay mpahary izao rehetra izao ary nantsoina hoe religion abrahamika ireo fivavahana telo ireo, izany hoe ny judaisme, ny islamisme ary ny kristianisme. Rehefa tena jerena dia fototra iray ihany ireo satria samy mino an'ilay Andriamanitra mpahary izao rehetra izao ary Abrahama izay rain'ny mpino no inoan'izy rehetra ireo fa ilay loharano nipoiran'i Jesosy Kristy izay Mpamonjy izao rehetra izao. Dia mampieritreritra ry mpihaino malala isany fa ny Coran, izany hoe ilay Baiboly silamo izany, ao amin'ny Coran, Nisa toko fahefatra ka ny andininy fahafito amby 40 dia misy fanambarana mazava mihitsy milaza hoe fa voaozona izay tsy mitandrina ny Sabata fa ny fanapahan-kevitr'i Allah dia tsy maintsy tanterahana. Ao amin'ny Korana toko faharoa amby 60 koa ka ny andininy fahasivy dia milaza mazava hoe koa tsy maintsy hivavahana amin'ny andro zoma, joma moa izy amin'ny fomba filazana azy. Dia hoe ahoana ary izany? Rehefa jerena ny tantara dia tamin'ny fotoana izay nahatongavan'ny profeta Mahometa tany Medina ny taona 662 taorianan'i Kristy, dia namoaka lalàna sy fitsipika izy fa hialana ny fanompoana ny an'Andriamanitra amin'ny andro Sabata mba tsy hitovizana amin'ny Jiosy, dia nifidy ny andro Zoma ny Silamo mba ho andro masina hanompoana an'Andriamanitra. Satria ny antony dia hoe ny zoma no fotoana nanamboaran'Andriamanitra an'i Adama sy Eva, ny zoma no fotoana namelan'Andriamanitra heloka an'i Adama noho ny sy Adama sy Eva noho ny fahotana izay nataon'izy ireo, ary io no namonjen'Andriamanitra azy, dia anisan'ny antony. hivavahana amin'ny andro zoma satria hoe andro ny famelan-keloka, andro ny fitahiana, andro izay namoronana an'ilay taranak'olombelona, andro izay ankalazaina ny Mpahary, izay Mpahary izao rehetra izao, dia nifidy ny andro zoma ny silamo mba tsy hitovizana amin'ny jiosy. Ary izay koa ry ry hava-malala isany no anisan'ny antony nialana tamin'ny fitandremana ny Sabata mba tsy hitovizan'ny kristiana amin'ny jiosy. Satria ny fitandremana ny Sabata dia noheverin'ireo mpitari-pivavahana fahizay fa maha-jiosy ny kristiana. Koa dia aleo mijery andro hafa, dia izay no nahatonga ny andro alahady ho andro nifidiana ho ho an'ny kristiana. Izany rehetra rehetra izany dia voaporofo ara-tantara fa rehefa nanao ny réforme ry Luther sy ry Calvin, Luther anie dia pretra katolika e, ary nahita ny fahamarinana izay narahan'ny fiangonana katolika niala tamin'ilay tena hoe fahamarinana ara-baiboly dia nanohitra ny fivavahana katolika ry Luther sy ry Calvin. Izany rehetra izany dia voasoratra ara-tantara, voarakitra ara-tantara fa ny anjarantsika ry mpihaino malala isany dia rehefa hanompo an'Andriamanitra ihany, rehefa hivavaka amin'ilay Andriamanitra marina ihany dia aleo manaraka izay voambaran'ny soratra masina, ny tenin'Andriamanitra izay jiro sy fahazavana ny lalam-piainantsika dia io ihany no nomen'Andriamanitra mba ho fototra sy iorenan'ny finoana kristiana. Misy toko sy andininy izay hamehezantsika azy, izay voalaza ao amin'ny Tesaloniana faharoa, toko faharoa ka ny andininy fahadimy ambin'ny folo sy ny fahenina ambin'ny folo, ny tapany voalohany dia izao hoe, Hovakintsika amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, Koa tomoera tsara rahalahy, ka hazony ny fampianarana natolotra izay nampianarana anareo, na tamin'ny teninay, na tamin'ny epistilinay, ary Jesosy Kristy Tompontsika sy Andriamanitra Raintsika, izay efa tia antsika ka nanome antsika fampiononana mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny fahasoavana, no hampionona ny fonareo sy hampahery anareo amin'ny asa tsara sy ny teny tsara rehetra. Ry mpihaino malala isany, aleo miverina amin'ny fahamarinana izay raketin'ny Tenin'Andriamanitra. Ary ny tombontsoa ho antsika dia isika manana ny Baiboly voasoratra mazava manambara ny sitrapon'Andriamanitra. Ahoana moa no voalaza ao amin'ny Salamo faha 119 andininy faha 105? Fa fanilo ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Enga anie izany tenin'Andriamanitra izany no raisintsika am-po raha nisy ny fanazavana izay nomena antsika teo momba ny hoe nahatonga ny andro alahady ho andro nohamasinina dia Miverena amin'izay ambaran'ny Tenin'Andriamanitra, izay raketin'ny Soratra Masina, satria fanilo ny tongotsika sy fanazavana ny lalantsika izany Tenin'Andriamanitra izany. Ho tahin'Andriamanitra anie izany teny izany ary ampitomboin'Andriamanitra ao am-pontsika hanazava ny fomba amam-panahintsika ary hitarika antsika ho amin'ilay fiainana mandrakizay. Andeha hivavaka isika hamehezantsika izao dinidinika izao. Misaotra anao izay Tompo noho ny teninao izay nampahatsiaro anay fa ny fahamarinan'ny teninao no tokony harahanay. Na misy aza fampianarana izay mety narahana hatramin'izay ary noheverina fa ara-baiboly kanefa dia nambaranao androany fa ny fivavahana izay araka ny teninao ihany no tianao mba ho arahanay koa. Mitahia ny mpihaino rehetra hanao fanandramana vaovao ary ny Fanahinao no hanampy anay handray fanapahan-kevitra tsara eo amin'izao fiainana izao. Satria tononina sy angatahana amin'ny anaranao Jesosy amin'ny vavaka izany. Amen. Dia misaotra antsika rehetra indray ny amin'ny dinidinika izay niarahantsika teto ry mpihaino malala isany. Enga anie ny fanan'Andriamanitra ho hanazava amintsika bebe kokoa hahafantarantsika ny sitrapony ary koa hanampy antsika mba handeha amin'ny fahamarinana. Dia mametraka ny veloma sy ny mandra-pihaona indray. Veloma tompoko. Narahinao teo, dinidinika ara-tsoratra masina mitondra ny lohateny hoe Mandehana am-pinoana. Niarahantsika niaraka tamin'ny Pasteur Samuel Lala James.